manova fomba fiteny amin'izay. Arabona eo akaikinao hoe arahaba ny ilaina soavo. Ny tompo-banao. Amen. Tehaka ho an'i Jesosy any. Dia ny zavatra nahavalinana teo dia tamintsika nanomam-panahy dia zavatra nomako tany an-trano koa zavatra teny pasteur. Izany hoe efa niaraka nanomana daholo zahantsika. Dia amboantsika ny fotoana dia ataontsika no ihainotsika ny hira majesté. Iraina ka. Zaho tsy mahita ny tena marina. Dia sanoantsika hitsangana eky raha tsy mampanenina antsika.
Kristy ianao, sotranao zahay, makasitraka anao zahay Tompo, fandraponao, fahasoavanao, fitiavanao mbola ahafahanay tonga teto. Marobe ny naniry, marobe ny mpianatrika zany fanatrehanao zany Jesosy. Zahay kosa ny safidinao, ny tantananao, makasitraka anao zahay Jesosy. Manome voninahitra anao zahay Andriamanitra rainay, atolotra ho anao mandrakizay voninahitra satria miendrika ho anao izany. Mbola hotoy foana Tompo ny fanamasinanao zao fotoana izao, ary hitoy hatrany ny fanatrehanao. Hamasino ny teny rehetra izay ho lazainay, ary oka fanahanay rehetra Jesosy, samy anaiky sy andray izany teninao izany. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy, amen. Mahazo mipetrakantsika Tompo. Iaraka mamaky ny jaonina toko fahaefatra tsika, 9 ka hatramin'ny 7. Jean 4, verset 10 à 14. Amin'ny teny gasy na amin'ny anaran'i Jesosy. Jean 4, 10, 14. Amin'ny anaran'i Jesosy. Jesosy namarika nanao taminy hoe, raha fantatrao ny fanomezan'Andriamanitra sy izay miteny aminao hoe omeo aho osotroko, dia ianao no nangataka taminy ka nomeny rano velona. Hoy raha vehivavy taminy, Tompo, tsy manana fanovozana ianao, sady lalina ny fahatsakana, koa avaizana azahoanao izany rano velona izany. Ianao va lehibe noho Jakoba razantsika, izay nanome anay ity fahatsakana ity, sady izy sy ny zanany mba ny bibiny no misotro teto. Jesosy namarika nanao taminy hoe, izay rehetra misotro an'ity rano ity dia mbola ngetaeta indray, fa na iza misotro ny rano izay omeko azy dia tsy angetaeta intsony mandrakizay, fa ny rano izay omeko azy dia loharano bobika ao anatiny ho fiainana mandrakizay. Amen. Amen. Tamin'ny manomana an'ity dia tsy fantatro hoe inona fa dia tonga ho azy fotsiny ilay izy. Dia hozako hoe mifanaraka amin'ny fanomanantsika ny fifadikanina, satria izao zany fotoana fanovozana. Raha mahita tsika dia resaka rano samihafa ny resahana ao anatin'io jaonina toko fahaefatra io. Indray rano hita maso, dia indray rano velona Jesosy. Raha teny Jesosy hoe raha mba fantatrao hoe izaho dia mba nangataka taminao koa, nangataka tamiko koa ianao izy. Ao anatin'ny fiainana andavanandro dia manovo foantsika, misy zavatra tovozontsika foana. Mandeha any am-piasana ianao dia manovo fahalalana, manovo trakefa, manovo fifandraisana. Raha hoe amin'ny teny vazaha zany dia ohatran'ny hoe manovo relation, expérience, zavatra be dia be tovozonao raha any am-piasana. Raha ao mitokantrano ianao dia be dia be koa tovozonao. Ao ny asa fivelomana, tsy maintsy hiveloman'ny mpianakavy. Ao fitazaina amin'ny maray aman-drenanao dia inona ny tovozonao entinao hitazaina zanaka. Ao ny be dia be zany, be dia be ao anatin'ny tokantrano. Fa rehefa mijery an'ity zavatra vakiantsika ity tsika dia zavatra navarenana hoe ny fiainana kristiana na hoe fiainana miaraka amin'ny Jesosy. Fiainana miaraka amin'ny Jesosy zany dia tsapako mihitsy hoe rehefa manana tenin'Andriamanitra ianao dia tsy afaka manovo, tsy tonga ao aminao ilay loharano bobika teneniny. Rehefa tsy ao anatin'ny rehefa miaraka amin'ny Jesosy dia rehefa tsisy fanahy masina dia tsy tafiditra ao anatinao koa ilay rano bobika.
dia ny tena hitako hoe ao anatin'izay koa dia mila herin'Andriamanitra koa tsika. Izay zany zavatra tsapako rehefa ao anatin'ny hoe fiainana miaraka amin'ny Jesosy, fiainana kristiana zany dia tokony hoe tsy miala ao anatin'ny fiainantsika mihitsiny ny tenin'Andriamanitra dia ny herin'Andriamanitra dia ny herin'ny fanahy masina. Ho famely moa zany rehefa ohatrany hoe teneko azy ohatr'izay fotsiny. Dia inona raha mahatonga antsika hoe ritra ilay izy satria atry Jesosy ny teny hoe ao faefatra ambin'ny folo izy tena miteny mihitsy hoe fa na iza misotro ny rano izay omeko azy izy dia tsy hangetaheta mandrakizay, fa ny rano izay omeko azy dia loharano miboboka. Izany hoe tsy mety ritra ny ranon Jesosy. Fa antsika mety mieritreritra hoe mandeha fotsiny fa misy ao anatin'ny fiainantsika mandritra ny rano, mandritra ntsika zany efa omeny Jesosy foana omeny foana tsika fa ilay tena fiainanay tsika dia mety ho ritra ilay rano rehefa tsy ampy fanovozana. Dia izay nahatonga an'ilay vehivavy nanontany hoe aiza ny soanao ary ianao tsy manana so. Jesosy tsy mila manome so zany rehefa hanondraka atsika, rehefa hameno atsika izy. Amin'ny alalan'ny fanahy masina sy ny teny dia efa mahafeno atsika ao anatintsika. Ary izay mahatonga ana tena hoe mety ho fandraisana tsara amin'ilay fifadikana satria tena fotoana fanovozana zao. Tena hoe be dia be zavatra mety mandritra loharano miboboka ao anatintsika, tena betsaka. Ary za zany tena miteny antsika hoe mahafinaritra ny amin'ilay tenin Jesosy hoe loharano miboboka dia tena hoe miboboka fitiavana izy, tena fitiavana izy. Tsy possible mihitsy zany hoe vehivavy nanota zany hoe hitany rehefa hoe nanota dia mbola Jesosy nanaiky hoe nohoan'ny vehivavy atongony. Raha mbola velona tsotra zany dia voatakatary hoe ina koa dia vehivavy maloto mbola mikasikasika koa. Fa tsy possible zany raha vao tsy miaraka amin'ilay loharano. Tsy possible koa zany hoe maim-pardonné zany tsika rehefa vao tsy miaraka amin'ny loharano miboboka ao anatintsika. Nefa tena teneko antsika fa fiainana miaraka Jesosy dia pardon satria ny Jesosy tena izay. Tonga teto an-tany Jesosy tsy hoe hikambany antsika, tsy hoe handakantsika, tena hoe hanafaka antsika izy. Izay Jesosy pardon. Ka raha ohatra hoe tsika fiainana miaraka amin'ny Jesosy tsy manana izay fo pardon izay dia jereko ny loharano rehefa rehetra loatra. Izao fotoana tena hoe fotoana fanamboarana, fanovozana, tena tiako misy hoe voalohany taona ohatr'izao ary voatenena misy vao zavatra ieko mamy hoe mitoetra miatovo na mitoetra ratsy na mitoetra tsara, fa afaka mihena mitoetra ratsy raha betsaka ny loharano miboboka ao anatintsika. Raha ohatra ka mpangalatra bobo ianao tamin'ny kely rehefa tsy mitatra dia lasa mpangalatra tomobila rehefa lehibe. Izay fitaran'ny toetra dia ohatrany tsara raha ny zavatra ketsitsika ohatra hoe latsaka ilay stinao ka tsy mety natena hoe nalatsaka ilay olona ilay izy vitanao izay pardon zavatra fa nazahoana fiainana. Izay ilay loharano. Ka tena fotoana araroto fotoana Jesosy eo ny vehivavy io tena niona tamin'ny Jesosy dia araroto koa fotoanantsika mandritry zora amin'ny vokany faran'izay zokiny. Tena kosa faran'izay zokiny. Ataovy mahazo tena hoe mahazo an-trano karanako faramandiby mihitsy dia mahazo mitete ataovy mahazo ary tena ataovy mihitsy hoe androany manomboka zavatra rehetrarehetra za tena tenako atety vao tananako amin'ny vady malalako io mapitsy fa misy olona atao dao izay hampalagy anao fa tena tereo mihitsy fiainanao tsy milago tena za makaela tsony tonga dia tsara Jesosy tsisy mahatsarika miaraka aminy io vehivavy io tena sambatra io
Jeretsika efa indrina rahavavaka dia tsy miteny izy kalana ity. Tsy miteny izy izy a. Dana moa izy. Dia tsy miteny. Dia voninahitra an'Andriamanitra irery a. Amen. Alléluia. Tenez avec nous et tout va sonner et ton source. Amen. Dikane Abba, Père, dikane Père des sources. Il y a mon source. Tenez avec nous tout va sonner ton source en fièvre. Tout va sonner ton source en fièvre. Amen. Tout va sonner ton source en face à la main. Tonga soa atao misoloso ny hery. Amen. Ka ao anatin'ny fanatrehan'Andriamanitra misy ny zavatra rehetra ilaintsika araka ny miteny izay nizarainy mpanorotn'Andriamanitra teo hoe rehefa manantona an' Jesosy tsika dia tonga ny misoso. Na zao zavatra azo tao anatin'le hoe miboboka teo a, inao tokoa rehefa ohatra hoe misy récipient anankiray zao a, ka ohatra hoe misy rano maloto ao anatin'ny récipient iny. Ka raha ohatra ianao a hoentinao ambany robinet dia feno rano foana nge iny fa miena le rano maloto dia lasa rano madio izy ny farany. Dia ohatr'izay tsika efa fanatrehan'Andriamanitra. Ianao zany dia misy koa tsika taezaka hoe za tsy te ho raty saina intsony, za tsy te haloto fo intsony. Dia tsika miezaka. Dia moa tsika le miezaka iny vao maika tsy mety mihitsiny. Fa vao maika mitombo any dia tsy tianao sy le mahasosotra anao dia vao maika ianao ohatran'ny frustré za dia ao anatinao ohatra misy ady be fa mitoera fotsiny ianao misoso. Toera fotsiny tsy banjiny fotsiny Jesosy tiana dia loza amenanao fa za no tenanao a fa nizaniza makalagy anao tsy maganao fa lasa tsiky foana ianao tsy mampanina anao mihitsy. Ka ny zavatra tena ohatrany hoe hitako ampiomana ny fanahy masina antsika hiditra jeune dia resaka fo io. Nandray olona nisy zay fa ndro ny herinandro tao an-trano dia mitovy daola ny besoin-ny olona le resaka fo. Na entsika ny esprit evirana rentsika tamin'ny question réponse dia resaka fo foana. Donc resintsika ny Proverbe chapitre 4 verset 20-23. Proverbe chapitre 4 verset 20-23 amin'ny anaran'i Jesosy. Mon fils, sois attentif à mes paroles, tends l'oreille vers mes discours, qui ne s'éloignent pas de tes yeux, garde-les au fond de ton cœur, car ils apportent la vie à ceux qui les trouvent, la guérison à tout leur corps. Garde ton cœur plus que toute autre chose, car de lui jaillissent les sources de la vie. Tanao velona foana les sources. Dia ozy ny ten'Andriamanitra hoe misy idirana amin'ny fahasalaman'ny tenanao izy izy a, fahasalaman'ny état de cœur antsika. Nisy olona zay tatao amin'ny assemblée zany dia tonga tao an-trano izy zany dia fampahety teo zay dia miresaka teo. Dia ozy izy mantso anako. Za masitera tsy nitondram-bavaka foana n'ilay patronko mba io. Fa za ma tsy nitoetra zany tena zao dia mitsiky dia mitsikika izy. Dia ozy mantso anazy hoe tena mety ilay patron tiany Jesosy hovaina fa sao dia ianao. Dia kataitra Jesosy tamin'ny voalohany tsy asiko mihitsy izy izy fa manina za mivavaka foana. Dia ozy izy mantso anazy. Ianao amin'ny alina zany mandany andro be mihitsy mitaraina an'i Jesosy momba ny toetran'ny patronanao. Tsy matory ianao amin'ny alina. Dia avy eo Jesosy mamangy an'ilay patronanao izy miheritra be mahazoaina be. Dia ozy mantso anazy. Dia io zany manakana ny bonheur anao sy ny fifalianao. Nefa Jesosy efa miteny antsika hoe tsika tsy responsable ny akatra ny hafa fa zaza ianao responsable amin'ny fotsika. Za zao responsable amin'ny foko izy Jesosy hoe garde ton cœur. Tsy niteny mihitsy Jesosy hoe je vais dire à ton mari de garder ton cœur, na je vais dire à ta femme de garder ton cœur, na tu vois là c'est la première amie non dans son télé qui se garde bien le cœur de ce mon fils là. Faut aussi il monte tout fou non garde ton cœur. Quand tu manges teny hoe tsika rehefa mbola eto tany eto a misy olona ny olona mahasosotra sy ny tsy mahasosotra. Andrendrera izy dia mety tsy fananin'olona fa le izy tian'Andriamanitra hita mihitsy hoe aiza ny fonao.
fa raha ohatra hainao fotsiny izay principe simple zay za tena tsorotsoroka anareo fa za taloha tena dépressive mihitsy nana maladie de l'âme tena dépressive taloha moa tamin'ny voalohany vao miditra ministère zany zany tena tsy mahazatra toetran'olona mihitsy tena tsy zakako mihitsy za mana problème amin'ny olona foana satria tsy zakako dia tamin'izany mitoma dia mivavaka dia lany fa manena ataony an'izao mitaraina momba ny any sy ny anina sy ny any fa rehefa hitako izay secret zay izy Andriamanitra le izy ozy izy ianao ihany lakle satria na fa izy ozy izy mame bonheur ho anao tsika zany efa tezitra amin'ny olona dia lasa le olona iny zany lasa responsable ny malheur anao na ny bonheur anao nefa ny Jesosy ao anatinao dia iny tsika lasa le tonga tsy maintsy tena izy casse pas la tête pour ça rehefa reny nje zavatra reny zavatra ampiasain'ny Satana reny ahatonga anao dia se détacher amin'ny source de la vie dia iny rehefa détacher amin'ny source anao dia énergie dia rehefa very énergie anao vulnérable dia zay mahatonga ny olona be da be atao tany marary source any plus de 80% maladie areti-po dia areti-tsaina rehefa marary ny foa na scientifique amin'ny tena zany olona vao ny cancer reny ny accumuler amertume izy pendant toute leur vie dia le izy mikiky le tsy misy source spirituelle dia mikiky eo ampora dia rehefa marary fo dia jery misy olona nanao tsy mety taminao dia rehefa marary ny fonao dia sainao tsy mety milamina mihitsy eritreretinao fa zavatra ataon'ilay olona iny alohany anao matory dia iny foana dia marary saina mikodina tsy mahita toy le olona nanao ratsy anao mieritra be zary tsisy raha ina koa dia anao iny azony izy zany c'est comme atao image mihitsy ça sert à quoi tenao kaikinao ça te sert à quoi ouais de haïr de ne pas pardonner de ne pas aimer tenez izy ça sert à rien c'est fotsiny hoe pardonner manana fo madio dia efa misy aretina be da be fiainatsika ina moa ny mararary ozatra za zao fa niaina an'izany za fa marary fo efa marary ozatra afaka mijova ao ambela zany zany efanao dia masy reny foana tena iaina anao aza dia malema fo eo dia mana fierté nefany avy eo miana marary dia orina foana stress ina rehefa tamin'iza bevoka dia maka tension dia 15-14 zany ambivitra famindra-po zany le teraka le zana fa izy iny an'ilay soa dia nefa rehefa avy eo rehefa nanaiky ny restauran'Andriamanitra ny amako tsy misy aretin'izany tsony satria indraindray ny ankamaroany aretintsika dia noho ny fontsika io tsy mikole les sources de la vie zay moa nazavainantsika foana hoe tsika rehefa tonga nouvelle créature dia ny esprit vaovao ny source de la vie lasa fonenan'ny Saint-Esprit l'esprit atsika dia ao anatin'ny esprit atsika misy ny source de la vie temen'i Jesosy avao zahira ny fiainan'Andriamanitra dia io fiainan'Andriamanitra io mikolina le atsika dia io le tenentsika teo tamin'ny inona moa le aminy blocage ny chrétienne de nouveau be da be dia eo miamana izy manana ny nature de Dieu en esprit fa rehefa tonga au vie quotidienne izy rehefa misy olona menady azy dia tsy hainy migery anazy tsy hainy hoe ahoana zany dia misy tena zao tako ana baiboly je dois pardonner fa iny le rébellion de l'âme iny dia iny le teneny Paul amin'ny Romains 12:2 hoe mila renouvellement de l'intelligence satria resaka mentalité nisy zao nampahelona anakora izay koa mbola tata amin'ny assemblée oza zao fotsiny teneniko anazy ianao problème anao voafo fotsiny voafo anao maraina dia eritreretra jour andeha hiasa andro dia efa le directrice ny ao an-tsainao dia le directrice mahasorena anao donc ianao vao motivation anao vao miainga ohatrany fotsiny dia efa kivy ianao tonga ampiasana ianao rera vao mahita anazy anao dia sonera dia tonga ny fin de journée accable anao doza mantsy anazy voafo ianao maraina dia atao voatrany tsy sakana zany fa sort Jesosy dia Jesosy vanjiny ay tonga ianao mila mentalité zany no vomenao niny nataonao dia hoe je fais comme pour Jésus dia ohatr'izay le teneniko anao rehefa mifona zao dia mijery ny fitaratra dia zao dia tena za tsy mety ansifa amin'ilay lotsy dia ohatra ifa dia drasanao hiteny an'izany ianao le tsy ampa assurance io zao dia tena hitako izy nao misy assurance déclaré le tena Andriamanitra amin'ny tenanao le anao le milaza fa timide reny resany tenanao zany reo tsy mahita anao timide tsony fa zay sy pasteur zao tena tsy mainka ambovena fa zay tena olona timide
olona zay le mitsotsota ny ambadimbadika fa rehefa natsony jesosy a dia magaga na zao mahitany ohatra hoe tena hoe ohatry nefa natyrako fanao fa le naturen'andriamanitra naristôrian'ny amba restôrian'ny toetra ny zavatra namboarina izy rehefa ekenao anao amboarin'andriamanitra dia anao milay foany ianao za rehefa narehefa lona mahita masosoe dia lasa fahabe mihitsiny satria anao izy masan'ny saint esprit ny zavatra tianao tombony andray zao fandeferany dia lasa tsikika izy dia lasa karesy mahafinaritra foana izy aveo losa foana ka ianao tokony satana anao fa da leonina izany tenenako azamba leonina izany hitanao saky izy mahita ny mbola tsy izy l'esprit fa zany tazamba azo atao mianao iny zay fa namela azy fa je peux pas la supporter fotsiny mbola tsy madio ny ao anatinao na hoe za fa namela azy fa voasendra mipasy anatin'ny pensée-nao fotsiny le anaran'le olona dia fa iny fa miova ny endrikao mbola tsy mipardonné anao zay dia natao le soa anatin'ny esprit anao hidominer ny âme-nao hidominer amin'ny pensée-nao hidominer ny émotion sy ny sentiment anao ahafahanao mamoaka le andriamanitra ao anatinao fa mahavoantsika kristianao indray dia rehefa mi sentir heureux fotsiny tsika rehefa ny endroit secret rehefa ohatr'izao rehefa face à la vie quotidienne dia tsy hitahitsy le jesosy tonga anao face amin'ny vadinao dia iny anao tady mitadiakatsara tongitanareo reny le chair dia iny le teneny iny le ilavana ny tenin'andriamanitra dia le izy zay nge nanomezan'ny Saint-Esprit il est notre aide il aide notre âme à retrouver notre vraie nature en Dieu ohatrany hoe zay capitonena mihitsy zany ny âme-tsika amboarina mihitsy satria le naturen'ny adama novan'io âme-tsika io dia io tonga ny Saint-Esprit anatintsika âme lasa misoumettre l'esprit dia tsika zao rehefa fanaturen'andriamanitra malaika amboarina tsy personnel le izy fa nominy ianao dia matoa hoe Saint-Esprit est là avec moi pour m'aider à retrouver cette restauration manana exercice manamboatra ny saina madio foana eviteko mihitsy zamana saina manokany ihany nasy nina mety fientsina tsara za du sain za idécide fa tsy eritreridratsy mihitsiny nina mety manatitsy tonga dia mba manamboatra saina ay mety tsy fananiny ay mety tsy koaranga zany ina koa mieritreritiko lalina zany dia tsy miova ampijerinao rehefa tsy azavelany s'accumuler fa araka ny teneny tatsina vato hoe s'accumuler ny rano maloto dia lasa satria tsika tsy misy ressource amin'ny jesosy mihitsy dia mitovy ao dia iny lasa tsy pakafenina tsy fa misy manifeste amin'ny hoe lasa irrité lasa gizina lasa somena lasa naendrika lasa ténébreux fa avelao le source andriamanitra izaniry zay menanao fa osambatra foana efa ino salama ho azy anao atsika tsananao any timothy mbola itenany jesosy indray tsika hoe tefeurna za tena tefeur foka manaika jesosy manaika nizany izy olona mety tsara fahaheriny tenenao anaty hoe tena tiako niany iny ipatroky tena tiako hoe Causa    Causa vageja, amicuiana
anao no andraponao eto amin'ny fanatrehanao. Eto amin'ny fanatrehanao zay misy misosa ny rehetra zay ilainay. Androany Jesosy ao ao anatin'ny teninao dia manaiky zay fifina zay. Jesosy ao fitoerany fahatezerana, fitoerany alahelo, ny fonay tsy natao ny fitoerana maloto, sac poubelle akory ny fonay, ka mbola anisan'ny kristiany zay Jesosy avy Nazareta ka feno lolo-po, feno alahelo, feno saina maloto. Jesosy ao nytianay dia ny fonay ho tonga ny fitoeranao, ho tonga ny fitoerany fitiavanao, ho tonga ny fitoerany fahalemetana. Jesosy avy Nazareta ao mangataka izay androany ary manaiky izay Jesosy ho tefena samboara. Restauré indray ny amanay androany, renouvelé indray ny intelligence anay androany Jesosy avy Nazareta ao. Ampianary izay fa ny masonao andeha araka ny fanahy, ampianary izay apio izay mba ny amanay mba isoumettre amin'ny esprit anao sy ny teninao, ny pensée anay iobéir amin'ny teninao, ny toetra anay voavolavola ny teninao. Satria zay Jesosy avy Nazareta raha eto tany dia natao maneho anao, tsy izay le adama taloha no tokony hita an'izao tontolo izao, fa le izay tena vaovao le maneho an'i Kristy velona. Amin'ny anarany Jesosy avy Nazareta, amen. Alléluia. Fantastique. Fantastique. Tiens, moi, comme tout vite. Maintenant, on est ici. Active mastique. Dia mifatoa amin'Andriamanitra. Izy nahary ny zavatra rehetra, izy mipahary ny zavatra rehetra, hainy ny zavatra rehetra. Anatin'ity iratia hoe hainy tompo dia tena matokisa fa tena hainy ny zavatra rehetra. Dikan'izany hoe tena mianona esprit amin'izay korinao tena akio hoe tena hainao ny zavatra rehetra, mpandanina ny zavatra rehetra izy. Aza atao fotsiny le hira fa tena ananany izay kapasité izay, ananany izay hery izay. Ary izay ihany koa nampanantenany antsika hoe présence de Dieu qui crée dans sa présence zany amin'ny tito izy il va créer. Dia andao ametraka an'izay confiance izay amin'ny anaran'i Jesosy. Jesosy tsy zavatra tsy hitanao, tsy zavatra tsy hainao. Antoko ianao zay Jesosy. Hainao Jesosy. Antoko ianao zay zavatra rehetra. Tena hainao. Hainy tompo.
misitana va tena te misitana zay fa maninona le izy misantenany zany tsy miova izy omanina rehefa manak'izay tia nitoetra ny fanatenanao fa zy zaotra vitany omanina mantony ilayntsika mianatra baibly mba mitongatsika en cohérence amin'le fontsika zany hoe le ten'andriamanitra zay iontsika de tokony cohérence ny amin'ny zavatra fianao ianao zany ohatra ka milazany fampanazitra jesosy zavatra totany eo fianao zany de olona salama ao hoe fianarana ny olona ankehitriny tsy maintsy hoe zantsika mobalatsaka guérison divine androany zao sekolony école de guérison tsy maintsy mianasika momba ny école de guérison satria arak'zan'andriamanitra etsakarahavamianaka teo de tsara fa satana de pressé raisonote satana presseur ao psaume 103 de jesosy izy de ivotsika manafatsika ny opposition rehetra tadideo fa nkarazana dépression karazana stress sy ny karazana tsisy avanana tekno tsy fizahatra ohatra ny anarana tsisy andriamanitra mizaha toetrano zany tsy miarety tsy mitsiny ny fizahatra amin'ny alana hoe problème miankina eo anatrehanao sy ny aretina zay manafika anao ny aretina zay nafahanao
famraisoloatra zay mba ahafahanao miaina tsara n'ilay tena aza tazonao fotsiny ao anatin'ny espritnao zay rehefa tenitsika lateo mandeha azadinao fotsiny hoe mijanona mistoke ao anatin'ny esprit anao izy esprit anao iny efa avotra esprit anao iny efa misitraka ny zavatry ny lanitra fa mbo tanteraka hoe tia tany takany ny an-dany manao mbola ety ambony tany tena kaikinao ety ambony tany ny corona mbola ety ambony tany misy zavatra anankiray zany tsy maintsy profitenao mba hatanteraka ny vavan'i Jesosy hoe ety ambony tany takany ny an-danitra aza mijanona mihitsy raha tsy misitraka ny an-tany ianao raha tsy misitraka ny lanitra ianao nefa ianao mbola ety ambony tany raha promettre zao andriamanitra mo hoe vie éternelle zay rovany zay mino azy tany tena kaikinao nefa ianao eto ambony tany ny eto ambony tany dia misy vie anankiray zay vie en abondance ny sitranao fa ny vie éternelle efa sitranao ihany keo jeny ety ambony tany avy aloha io vie io ikorina tena totale mihitsy aza matahotra zany hoe za efa tel année 60 sy ny karazana tsisy dikan'izany par rapport amin'ny éternité zay andeha hiainanao tsy aloha hoe éternité tsara miaraka amin'Andriamanitra mana an'izay quelques dizaines d'années tena quelques dizaines d'années tsisy dikan'izany tena kaikinao tsisy dikan'izany tsy hoe manomezan'Andriamanitra 15 ans an'Ézéchias 15 ans mais quoi zany fa misy taona le 15 ans mena lasa mivadia tamin'Andriamanitra ka tsy aloha hoe tonga dia mifantoka amin'ny éternel ao tsika fa maninona apetraka pourquoi Jésus est-il le même hier aujourd'hui et éternellement izy fa tsy hoe demain mais éternellement mihitsy tsotra zay zavatra ataoko maly zay zavatra natao vianezany zay zavatra natao novakitsika ao anaty baiboly dia mbola anatany zay capacité zay kaikinao tsy eny ny capacité zay vakinao anaty baiboly ka hitanao hoe vitan'i Jesosy ny nanazy nanasitra anazy nasasehan'ilay démony dia mioa narotanan'i Jesosy fampanofony aky vitany anay ao tsika ao tsara nyfinoantsika ao anatin'ny fanaten'Andriamanitra anatin'ny tsy mbaova zany ny fampanantenan'Andriamanitra vely no fampanantena ekinana hoe Andriamanitra vely izy zany tsy Andriamanitra mivoa hoe zao ndraika zao ndraika rehefa miteny izy dia tsy maintsy efany rehefa milazy dia tsy maintsy mahafinaritra koa zareo mihainao zany zany tena tenanareo fa mampikitakitaka ny mihainao zany satria tena misitraka ny rehetra any tsy milona kiray matolo zany zao dia fahamarina zany amen atiako le izy mifaritaka amintsika na ambadika zaveo na ambadika video tena manamety any anatin'ny hainao any zany teny zany tonga famarina dia niny mitaretina amen aza mijery le olona anao aza mijery le olona anao fa rehetra le famarinanao androany ary fantatrao marina dia ho afaka tsy andeha intsony ianao ary mahafinaritra ny olona rehefa afaka eo ambany zioka dia afaka manapaka zioka olona ka ohatra zany ka mahafinaritra anao dia fiafina ny fomba nanasitranan'i Jesosy omaly dia miherina no torananampanana sitrana le vehivavy na raha tohita manaty baiboly iaka manasitrana ao androany malaza misy malaza ka tsika aloha misitaka sorte divine grâce tsara ny voantany fanjandina no tadiny ary Jérusalem tombe kaikinao hoe zay misitaka
tsika zany sitraka an'izay zavatsy sy mizara zay fahasoavana zay tena azona totsy ny fomba adoana hoanao zay metana matonga teo any dia mbola migerirany malady any izy dia mbola izy ary fanatrehan'Andriamanitra mahafinaritra vetsy tsy misy fanatrehan'Andriamanitra koa hatramin'izay fa ny fanatrehan'Andriamanitra zay ampanatrehantsika amin'izao fotoana izao amin'ny taona dia vity dia hoe fanatrehan'Andriamanitra ary chaque fois misy présence de Dieu dia mamokony izy ny tsy amin'ny tenanao amboany fomoniny zay izy zay teo miratsika teo any amin'ny tompo ny fonatsika ny fanatsika any amin'ny tompo ira teny anglisy hoe izay bolo zay any amin'ny tompo le izy foazy mitsiny le fananao mba hitontona zay tsisy zavatra tsy aiza tsisy zavatra tsy aiza tsy misy zavatra tsy aiza rien n'est impossible avec Dieu dia minoana zany dia ndraiky minoana zany itsika na baibola fanadindehibe izy dia mihira na angana maty izy na mo zavatra tsara izy ary tadisy tampito dia ndraiky anao foana zany ankehitriny raha hientina izy hoe nanakaitarako azao zay hoe visite izy ny tranon'olo mpiaraka assemblée izy bengira izy tsika zany rehefa tsika mandehandeha manao visite dia tadikeo fa misy bénédiction tsika manatokatrano tsy resaka hoe famangina fifamangina tokatrano fotsiny le izy fa misy bénédiction mipetraka Andriamanitra mihitsy ao anatin'ny tokatrano aleluia mbola nanao mazava mbola ankehitriny hatramin'izao izy dia mbola mitondra ranomaina foana zany hoe mbola maneho ny sanytanany foana izy mandrakitiny Andriamanitra inona moa ny anjirany tanana tahaka ny lenikasihan'ny masony le jano anaovany fitarova dia tsy miany miasa ny androany mety tsy hitanao izy ohatran'ilay fametrahanao tanana eny tena kaikinao ohatran'nao le mambola tanana eny azonareo zany hoe Jesosy tsy hitanareo fa miasa amin'ny alalanareo izy satria mifanahany ao anatinareo any Romana toko fahavalo izy le fanahany Jesosy any ny ao anatinareo ane zay zavatra mila foaziny sanany foana io satana dia mpanapeto izy alohan'ny voanao ny trano dia manafika izy ainoman'izay manafaka izy manafika izy any amin'ny Facebook misy terroriste andeha anafika ianao tsy dia hivokany tanzeny fa misy bomba resta bomba amin'ny gardilo dia matahotra ny kristiana misy tseko misy areto mandringana dia matahotra tsy mivokany tsara ianao tia ny confiné anao anao dia mandeha fanahy izy mamafy langy rehefa tafavoaka ianao dia asisiny embouteillage indray dia tafiny sorona indray ny teanao rizoanao indray dia kaikinao satana hoe tsy matory satria fanahy izy fa ny Andriamanitra koa dia voalaza ny mpanao salama ao amin'izao misaikako io fa tsy matorona lehibe mpiandriny Israely izy ny mpiandro tsara indrindra izy tsy mba rendrevana sy matoritory ohatry ny pastera zany fisy tena c'est le bon pasteur tsy matory zany izy ary inona ny ataony miambina izy inona ny ataony mikarakaraonao izy inona ny ataony miaminao amin'ny lafiny rehetrarehetra amin'izay ekôny zany tsy Andriamanitra tsy Andriamanitra ny ambotopony zay fa manao zavatra fa Andriamanitra ny résoudre ny problème dia avy eo amin'izay izy miteny hoe avoainoko anompo ahy ny olona mieritreritra an'izay hoe anompo ahy dia hoe zay ary le mitaky tsy le fitakiana araka ny fomba fanaon'ny olona hoe mandona ny tapany dia mameherana fa ny an'Andriamanitra tonga dia neny ny herana natolotry ny laosiko daroana sy ny kapohana zay hoe Jesosy tonga dia en entier tena kaikinao azahojanona le pitipitiny azahojanona le pitipitiny sa zao vao voakasika dia sika fa tonga dia mombao le izy mihitsy za mihitsy ny lasa tonga fanasitrana satria ametra tanana marana dia misitrana zay ametrako tanana amen azonareo hoe mahasamy hafa
le izy misy zany hoe za zao raha tonga amina séminaire sisana fa misy za zao raha mivoaka amin'ny assemblée de za raha zatonga sisana satria tonasitana matonga sy mitonga izy azareo le mahatonga le hoe école de ministère ny séminaire ilaina ilaina ny séminaire olona zavoana zareo mbola tsy marotoerana ihany ko fa ho antsika izay efa marotoerana kosa izay isoran'andriamanitra nyfoatsy inao mihitsy ny lasa tonga dispensateur an'le santé divine laiza tesa alianao dia anao le mahagagan'ino hoe arinao zany fa tsy mba mihitsy tena kaikinao ianao zany témoignagenao zany hoe gagan'io zany tsy mba marary mihitsy tsy mba mitaraina mihitsy hoe misy migraine tsy mba mitaraina sosotra tsy hitan'ny olona émission satria ianao mihitsy le dispensateur tsika tsika le relier amin'ny centrale électrique ny lantre amen tsika le tsy mety maty mihitsy le jiro fa maizy loatra ina dia maniry alleloia zasy ianao zany taratsika zany tsy miova tokoa andriamanitra tsy miova jesosy matsy mandrak'izay ny sabatany maly tsy mila makaka izy nanao ko azy fa aikoandroany any vomainy tsara babitso asa fomba fampiasany ianao zay raha ohatra anao karaha metratananao malika mety ohatra hoe sitana 50% metratanana zany metratanana rehefa beo 100% zay satria ny fonao avoany chargé bloc chargé bloc tena kaikinao famatian'andriamanitra chargé dia rehefa chargé olona dia mila ampiasaina zay matsona hoe disciple mila ampiasaina fa tsy hoe mandray ndemanday chargé fa ny olona rehefa chargé zay hoe téléphone atsika re tsy hoe chargé no teny mihitsy zareo ny téléphone ankehitriny izy izy raha tsy ampiasaina mihitsy dia tonga 5 jours fa tsika mila misargé ny satria ampiasainao le izy ka misy zavatra ampiasaina foana dia chargéna kolokoloana fafana sasana arovana fidanana osy de protection ina ny tsy ataon'ny téléphone satria ilainao le izy kakirao mihoatra lavitra an'ireny ianao isinran'rehefa ratsima zay mihoatra lavitra an'ireny ianao mihoatra lavitra an'ireny ianao isoratsika totsikaty avoa amen misy alohatsika mitsangana j'ai la vie divine moi alléluia j'ai sa nature alléluia mety tsy tsara mihitsy Dieu en moi. appliquez monsieur J'ai sa nature, j'ai sa nature sa capacité. j'ai la foi de Dieu en moi J'ai la foi de Dieu en moi. la vie de
tsara le izy eo a j'ai sa nature j'ai sa capacité l'esprit du Seigneur est sur moi ou en moi. Volang foana zay dia teny eny fokonao io atokatronao am'zay anao fa otanao vokatra sy fivavy zay tsy le vitona zay teny zay eo amin'ny fiainanao hitako zany ny fiainanao amin'n'andro androany ianao dia andehandeha misotra amin'izay akio satria chargé mibaka hoe chargé dia mila ampiasaina hoe zany afaka miasa dia tsy manantena mihitsy hoe vao vita zao hoe chargé dia alabobaina fa manantena foana hoe connectena dia ohatraray tsika zao dia connectena dia fanatrehana antsika afaka manome zato isanjato fanasitranana ho an'ny hafa amen alleluia tsy miova hoe raiko omaly anio ary mandrakizay tsy niova mihitsy jesosy ary tiany manao ny zavatra efa habitude efa nataony il a l'habitude de guérir il a l'habitude de délivrer il a l'habitude de bénir sarotra be an'andriamanitra mihitsy zany mipetraka eo amin'ny seza fiandrianana eritreretin'ny olona hoe eo izy dia manao manicure pied des ongles pied na eo izy dia eo dia misy mibango volombava be zany olombelona zany zay grand-père dia mipetraka eo dia zay tsy zany mihitsy andriamanitra miasa saina izy inona zavatra mantrangany amin'ny ambony tany dia miresaka ny tao an-danitra dia ozy jesosy andeha hidina any satria mijaly ny olona dia rehefa nidina izy dia rehefa vita ny mission tout est accompli izy nidina indray ny Saint-Esprit alléluia ay io Saint-Esprit io ankehitriny ao amitsy ao anatinao zay mahatonga satana hitanao tia no bloquena mihitsy ny kristiana satria tellement fa betsaka amin'izao ankehitriny izao ny tanora zay efa mirehitra mihitsy mirehitra ny afiny fanamasina tsy maintsy lehibenana intsony hoe ny tanora dia tsy maintsy drogué tsy maintsy tokalae tsy mietsetresetra fa tsy ohatr'izany no fiainana zao ny tanora tena tanonany satana nareo le tanora amen nareo tanora reo atahoran'ny satana eo ary nareo alana maizina mihitsy tsy tianareo fa vao ratsy zany fa vao tsary zao alana nenareo raha ohatra ka tsaona ataoko maina ho hita raha tsaona ataoko atena fahamarinana teny mizongozona mihitsy any amban'ny tany jesosy manareo tsara inana Kristy sy sotrondrano Kristy tsika ataotsika izy raha tsika le tsika tsy afaka manao an'izy isanandro ny zavatra mitany etope izy misy atsika fotoana ihany ko afaka manao nareo any an-trano dia zay zavatra akita nataony jesosy eo amin'ny 1 Corinthiens 11 satria zavatra tsara foana zavatra tsara vitan'i jesosy no fiainana foana izy jesosy ary dakadakany mihitsy avy eo amin'izay satana satria mivoaka mpandresy izy ianao mihitsy ohatrin'io tsy salama ohatrin'io anao ratsy jesosy tsika tsy raray avy eo dika
fa jereo ny atanao tsy roenao mihitsy tsy hoe satria anao mitokana satria anao mikanina say mikanina bio tsy volanao tsy hoe anao mitazona sakafo marina atao zaviva tsy izany mihitsy no mahatonga anao ohatran'io fa miakapoka miaka tamin'i Jesosy amen mahafinaritra be famihana zany ao anaty ao mahatonga anao tena fitako ohatra zanga eo anaty aretina rehetra tia ozy izy Paul zay aiza le piqûrenao satana aiza le fanaovinao aiza le ozy foana misy miteny zany efa nare kristianina tena aza miteniteny zany morimoro zany kristianina natahoranao fanoloranao Jesosy aneka tsy nabaka tsy niokolotra izy hoe tena maty ke Lazarosy voga vao may nataony maty tsara mihitsy tena kaikanao maty tsara mihitsy 4 jours de tsaiko zany anarana zany 4 jours de tsaiko zay ametrahanareo azy io 4 jours de zay anatany 4 jours tao ampasanare 4 jours mifahafatesana tsara tao mety efa daisa be zao tany ambany tany io fa maty Lazarosy tena tonga dia nikika fotsiny tomboko sy ny tomponao Lazarosy ela tsangana tokotsy teo tsy niteny akory izy hoe atsangano izy fa tonga dia nitsangana le faty mihitsy inona nasaina nataony mpianatra fotsiny fa ao izy avy alao izy andeha tena kaikanao zany koa tokony ataonao rehefa mahaliny vaovao ratsy ianao avy amin'ny fianakaviana aza miokoditra zany hoe maty ve tonton tonga dia mandraisa no andraikitra ny anarany Jesosy izy fa viva baikolanga tena kaikanao ianao dia hita zava-maharaky mahita hoe zay mofonao tatabe Abrahama ne rehefa mamaky ny Romana toka efatra anao dia tonga saina fa izy rehefa nangatan'Andriamanitra Isaka kely tsy niteny hoe Isaka kely ty loboky ty ve ozy dia ho tapako ny tena dia ho atolotro rehefa nangataka Andriamanitra dia mety jereo vakeo ny Romana mba jereo kely pasteur Romana toko faefatra andiny fafily fa nanam-pinoana izy fa na dia olevina taky ny lavelona io zanany io dia mbola hainy ihany ny amoakany io ho tonga taky ny kitana sy tonga taky ny fasika satria io lefaky io mbola tsy mbola namela taranaka raha efa namela taranaka izy dia hoe aboaka meko ty fa mbola efa misy taranaka tsy mbola nisy an'ny Rebeka kory tamin'izany manana ianao finoany Abrahama manana ny finoany Abrahama finoany Abrahama tena en cohérence tsara tamin'ny finoan'Andriamanitra zay finoan'Andriamanitra zay tokony anananao amin'ny situation rehetra peu importe ny zavatra rehetra ao zao vao nisy nandefa SMS mila vavaka izay hoe marary za ça tombe bien mihitsy ao anatin'ny sekoly hanasitranana dia tsara satana kaikanao dakao izy misy tontontage zay hoe voavodona kely dia minjy eo moa ny titan'ela se kely sisa andrasa reto voadona kely izy satana dia tonga dia minjy ka ny problemanao tsy tananao mihitsy izy maheraka ao anaty tena bona Dieu moi je s'en appelle c'est ça ton casate Juif de ta vie, délivre le peuple de Dieu, délivre ta famille, délivre ton mari, guéris, bénis aussi, juif de ta vie. Ny olona rehefa tsy mijoiro amin'ny fiainana dia frustré ny anatiny ny kristiana frustré dia ohatr'izay ataony satana ho izy migasy hoe popiny satana milaza famille mivavaka ihany nefa manaiky aretina engaka moa vatako tsy tempolo ny aretina ntsony vatako tempolo ny fanamasina amen à travers toi Dieu fait des miracles raha tsisy pilina tsona ohatrany
dia ahoana labozina ny ampiasaina centrale électrique amin'ny raiky tampo a j'ai la vie de Dieu en moi, j'ai sa capacité, j'ai son esprit. Ianao koa zany proclame isan'andro aza manaiky petony satana zany tsony men ao tsika raha fanasitranany zany sy ny hoe devolotsoka zany efa nahita ianao fanenan'izany ianao dia tsy fahabe ianao mbola délivre olona foana tsy fahabe ianao mbola te ahita fanasitrana mihoatra lavitra ko le vitanao moaly ve ianao amen mba maniry hoe misy olona petrak'andriamanitra andreo anloko rapitso androany diositranina indray izy ahita zava-mahagaga fa didio fa mipremier témoin fahagagana hoe dia mbola mametra tanana satria ianao mahalala ny capacité napetrak'andriamanitra ao anatinao azonao hoe le zava-fitenena satria le olona zany le olona izy marazy le satana zany ao miazona le olona marazy fa ianao manana le santé divine dia ianao tonga dia tsy taitra tsoloto tsy maiky au nom de Jésus reçoit la guérison. Ianao mahita an'le izy ianao na dia tsy hitanao ary satana hoe eto miaraka amin'ny balizy miala tsy mahazo mipetraka ntsony antsika ianao mety tsy mahita an'izany fa ianao tonga dia manana assurance fa niasa ny tany masina satria en cohérence tsara ny ten'andriamanitra ny actionao amehitra tanana marary izy dia misitra an'izay manombo zao mianaran'i Jesosy mametra tanana ao anatinao le capacité ary rehefa mametra tanana ianao a dia hitanao tsara zany aza miandry sentiment aza miandry sensation hoe namboritsina maiky etsetsetsetry afaka misy zany fa mametra fotsiny so obéissant tena ekanao ianao ty tena tsy obéissant mihitsy efa teneny ianao mametra tanana tena misy efa teneny ianao mametra tanana dia naninona tsy nametrao tana dia naninona tsy nametranao tanana hoe nga anao tsy mily zay hoe apetraka aminao mihitsy le responsabilité na mitenanao koa azy dia zavatra hitanao anaty baiboly dia minoko vitan'izany ainy manao an'izany tromperie izay ataon'ny satana izay ataony ny société zao dia ny karazana qualité de service ao amin'ny hôpital qualité de service omeny pharmacie sy nino ty manao remboursement ty sécu social ny carte vitale ry zala-mutuelle isan-karazana idivana mafy mihitsy hoe gratter le quelques centimes ianao paye ianao paye cotisation zany paye cotisation satria miasa amina société fa tsy ho anala izy amen je paie la cotisation pour les autres qui n'ont pas encore Jésus comme source zay le teny pasteur teo eto tonga eto amin'ny source ianao zay le Jean 4 teo tonga eto amin'ny source ianao aza maka pipety zany tonga dia connecte toi avec tonga dia tu es connecté mihitsy atao wifi bluetooth tonga dia alefaso naiza misy ianao mitovy tobaka zany hoe izy rehefa mitoetra ao anatinao fanako izy dia misy lorano boribory avy ao anatinao zay hoe na tsy pentecoste any ado miboriboky ao anatinao ranga le fiainana miboriboky ao anatinao ranga le fanasitranana meo ny olona meo gratos amen aza maka vola amin'ny olona aza maka vola amin'ny olona na mahazo ofrina anao na tsy mahazo ofrina meo manam-poana meo satria tsy anao le tsisy dikana ngany madinika anao tsisy dikana tsy ilaina manao hoe anokatra compte bancaire dia hiadivana amin'ny cancer hiady amin'ny cancer amin'ny alalan'ny vola anianana ny sentiment avy aloha zao toizao manao an'ireny tsy maninona zany anaovana étude ireo hoe dia mitsara dia raisinao fitsara ty zavatra ty hitantsika tsara mihitsy tao gadarana tao gadarena ny teny gasy tao gadarana nisy an'le adary zay sitranin'i Jesosy tsy tamin'ny fanafo tsy lidiny tany anaty azile tsy naka psychiatre izy fa midelivreny le rangasy tsy delivre ny karazana
folie sy épilepsie sy ny resaka convulsion sy ny resaka hatramin'izao mbola misy ankehitriny nefa milaza fa hoe 21e siècle hono dia hoe tsy misy tsony zany tena kaikinao mbola misy zany jesosy efa mipehela izy fa ny problème ny olona mitady hevitra mba hiady an'le izy amin'ny hevitra zay ny problème zao tokoa zao hoe tsika zavatra inotsika izao fahadalàna amin'zareo fahadalàna zany amin'zareo ary ty zavatra ty tena tsara fantatry ny kristiana mihitsy izy zavatra ty fa ndraindray izy malahelo mihitsy maria zany hoe amanina mbola tsy kristiana manao zany kristiana rehefa asany devoly dia mino izy fa rehefa voasany Andriamanitra dia sarotra mihitsy minon'le izy zany mihitsy mienatra izy hoe ndara mba témoigner ny fanasitrananao dia mienatra sao dia lazay olona fahadaly eo io miminy foana fa rehefa hoe mihinana pilule dia sika atao piba mihitsy zao mbola misy ny aveugle sa tsisy mbola misy ny aveugle kanefa nle mody aveugle efa misy mbola misy ny sida nefa nyzareo mitady vola ary efasy le vola taloha zany mahasosotra andrelay fonako mety tsy d'accord nareo fa zato ty zato ty hoa sy mifany masina fa zato mino ny teny tanareo le rehefa metsena dia ndraindray ohatra mipepona kely ny olona hoe rehefa misy an'le charoany resto du cœur sy ny karazan'ireny dia pepona ny loha tsy mameno zany ny fanaon'ny olona dia tezitra ny olona hoe iny koa dia rangaha tena mba tsy namame mihitsy nefa misy olona any manana milliard de dollars manino tsy ren'olo reny ny tonga dia mijoro maneo hoe eto ny fireneko frantsa ohatra dia tena ataoko tanjona tsy misy mahantra tsony ahoana zany tsy possible ahoana zany tsy possible dia ianao manana centaine de milliards de dollars ataoko hoe centaine mbola centaine zao ny milliardaire frantsay fa à cinquantaine manana 50 milliards de dollars ianao nefa ny olona anankiray ny olona anankiray ataoko hoe classe moyenne eto frantsa manana 2000 euros par mois dia efa ataoko hoe ça va ny SMIC dia lazain'zareo hoe efa ampy SMIC saiko zao ny SMIC zao tsy 1400 brut 1100 net dia mba eritrereto hoe zany olona firy zany ny olona afaka miarika eo ambanina milliardaire anankiray resaka sakafo fotsiny teneniko hoe mihinan-kanina dia nefa ny ianao rehefa vao tsy maneny dia ohatra ny asiana dette morale kely hoe ianao zany tena tsy tia zany tsy miteny hoe diso le milliardaire fa tokony any milliardaire izy mifanjakana mihitsy zany tokony mitrotra ao anatin'le izy azonareo le izy ka ny aveugle koa mbola misy ny marary sy ny zavatra tel ou tel cancer misy tsika tsy manao cotisation mba hanaovana hoe hitetavana vaccin reny za tena mitenanareo mihitsy aza manao cotisation amizay satria tsy mino ny fanatrehan'Andriamanitra tsy mino ny fanasitran'Andriamanitra ianao raha manao cotisation reny tsoroko aza manome vola amin'ireny zany satria ianao zany ohatrany hoe manoana an'le asana satria ohatrany hoe tsy mahavita azy Andriamanitra ianao ndray zany ohatrany manana compassion oatra lavitra amin'Andriamanitra fonako fa zay mihitsy le izy ao ambadika le izy fa ny ianao rehefa mahita marary ianao dia mametra tanana zay ny ataonao ao tsika hevitro le izy fa zaraiko aminareo tsy révélation zany fa hevitro mihitsy hevitro manokana le satria be tabe ny kristianina ohatrany mamely akolaka hoe tokony hanao orphelinat ry gauche droite non ny voalohany indrindra tokony atao amin'ny kristianina dia foazina fampuissant ao anatinao zay ny zavatra tokony ho fantatry ny kristianina voalohany satria mivorontsika zao dia andao anangana trano andraisana anao orphelinat ny Madagasikara zasa tena tsy ilaina le izy tena kaikinao tsy zay ny asan'ny fiangonana voalohany ny asan'ny fiangonana ny asana toka hoe pilier ny fiangonana voalohany ny apôtre prophète sy ny pasteur sy ny enseignant sy évangéliste dia ny équipe ny kristianina voalohany mitonga tahaka ny lehilahy mahery tahaka ny Kristy rehefa ohatra ka mifo Madagasikara mifo Frantsa tena ny Kristy miara ho azy daholo reny zavatra reny fa ny olona ndao hivory ndao anangana communauté tsika dia andefa vola Madagasikara le vola amin'io eny an-dalana dia efa lany
lany amin'iny lany amin'ny freany zala mandeha première classe izy mandeha any dia fa any aloha dia fa mihitsana quelques milliers d'euros marina le izy tanao le ONG mba fantatrareo le ONG nene ny installation le olona ao amin'le pays fotsiny dia efa million de dollars satria karaha maina le olo reo sao dia averinareo fa iny fa aveo nefa ny avoakany mamoaka akanjo kely fotsiny izy le izy zany misy fitaka be ao ambadiky le izy tadidio fa niasa soan'izao toy izao dia misy fitaka foana misy satana ao ambadiky iny fa niasa soan'i jesosy andao vakina averina vakina indray niasa soan'i jesosy a tsy bénédiction mihitsy niasa soan'i jesosy ny termany hoe asa soan'i jesosy acte 10 38 hitanao tsara le izy fa ohatran'izao zany asa soa ny lanitra zany comment Dieu a oint Jésus de Nazareth de l'Esprit Saint et de puissance nasiany fanahany andraisan'ny directive ary nasiany heriny qui allait de lieu en lieu faisant du bien et guérissant tout ce qui était opprimé par le diable car Dieu était avec lui. Si Dieu est avec toi zavatra tokony ataonao dia tu fais du bien ao amin'ny toerana anankiray tsy joie dia tu amènes la joie ao amin'ny toerana anankiray misy ténèbre tu amènes la lumière ao amin'ny toerana anankiray misy aretina tu amènes la guérison. Amen. Fa tsy hoe ao amin'ny toerana anankiray dia tonga eto Frantsa sika dia maheritrereto hoe zany zavatra ridicule be eto Frantsa raha Frantsa hoe tena tokony tsisy zavatra tokony tsy ananana tsisy zavatra tokony tsy ananana ny zavatra rehetra fa ny problème tsy ananan'Andriamanitra ianao nefa nalain'Andriamanitra tany amin'ny 12 000 kilomètre tonga dia mba hitondra an'io Andriamanitra io dia mba aseho i amin'izay ary le izy. Amen. Akaikinao aseho le izy. Mbola misy ny boiteux izy tsika teo mbola misy ny aveugle misy ny sourd misy ny muet fa ny zavatra nataon'i Jesosy ao anaty baiboly amin'ny resaka fanasitrana mbola misy ihany koa fa amin'ny anaranao le izy zany mahatonga antsika mampirisika foana ao anatin'ny sekolin'ny fanasitrana dia formez-vous bien ohatry ny olona tananao ny olona zao rehefa mianatra ohatra ny informaticien zao rehefa mianatra izy dia mianatra momba ny électronique mianatra momba ny informatique satria hoy izy rehefa mivoaka eto dia zany le mahay hardware dia ny resaka informatique rehetra haiko daholo satria za efa nianatra eo akaikinao j'ai sa capacité j'ai sa nature fa izany le izy tsy hitan'ny olona mihitsy le izy tananao ohatra hoe olona fantatry ny olona ao tanànao zany anao toka tsy olona ao tanàna fa fantatry ny famille anao anao fa olona nianatra tany aiza hoe tany ino moa le any Silicon Valley dia hoe zay olona zay mivoaka avany tena tonga dia topy amin'ny resaka ny foana dia tonga ao Madagasikara anao dia midy an-trano satria diplôme nananao fa midy an-trano anao dia misy mandotoana hoe mba misy problème amin'ny ordinateur dia hoe zany tena tsy haiko dia misy izy olona hoe finovotso zany nalehan'ny latany Silicon Valley fa raha ohatran'izay izy inona nalehanao eto amin'ity école de guérison ty mba ho mpanasitrana anao rehefa mivoaka eo Jesosy mpanasitrana ianao tsara fa sao dia avelona fa hoe tsika ianao lasa mpanasitrana no le fanahy zay mikorina ao anatinao zay mahatonga azy ny teny amin'ny alalan'ny tananao zay ametra tanana marao dia misitrana zay tsy izy eny ny teny hoe za ametra tanana lizy fa vakinanao marika 16 verset 20 ny tompo nanamarina ny teny izy izy fa niara-niasa tamin'ny apôstôly tsy maintsy mandeha ny apôstôly tsy maintsy mandeha anao mamangy tokantrano mametra tanana dia ho hitanao le fanasitrana zay fanametra tanana mbola hitombonareo amin'ny anaran'i Jesosy le audasy reto foazy averika any tena dika ny audasy tsy fangataka amin'ny jeûne et prière satria hiditra amin'ny jeûne et prière tsika ny audasy dia fijoroanao amin'izay inonao fa marina zany. Amen. Zany hoe ny tenanao marina zany dia mijoroa amin'izay satria zao toy izao tsy mino an'izany ao tsika ny problème zay fa hitantsika ao anaty baiboly anie dia mbola misy ankehitriny ohatra ihany averiko ny olona malemy ny olona boka ny olona marary karazana aretina
mbola misy ny olona tena kaikinao misy ny olona fa ianao manana ny solution hoe jesosy le izy mifampafantarana ny olona ny vérité ihany no mahatonga ny olona afaka tsy mandeha hevitsony rehefa fantatry ny olona fa ny ao ambadiky ny na ny oppresseur ao ambadiky ny aretina nataonao hoe siera dia devoly reo vao fantatrao zay dia anomboka isase démon amizay anao dia tsy miteny aminao ntsony hoe misy lelolelo ndray izy zany tsisy tso manomboka raisa amizay diseryneo daholo zay karazana aretina rehetrarehetra zay hoe nambabon'ny famille nahafatan'ny famille diserneo dia tonga dia toery mijoroa amizay anao manomboka eto amin'ity lininy ity za mijoro amizay ny anaran'i jesosy sisy matimatiny intsony amen dia iny ndray mbola misy linina foron'ny satana indray dia joro indray eo amin'io eto amin'ny linity lininy ity tsy mahazo mety intsony io aretina io dia ainsi de suite linina momba ny cancer dessin mijanona tsy ambinina intsony stop ny tension stop ny aretim-pombo stop azotsika hoe zany zavatra zany manana zany discernement jereo inona mbola mety inona mety aretina taloha tany mety mbola mitady alavitra izy ianao za efa temple du saint esprit stop eo aminah amizay zany satria za efa temple du saint esprit tsy mandeha lavitra ntsony alleloia zany ny fomba famaranana ny malédiction efa vitan'i jesosy fa eo aminao ianao misakita tokony ataonao mijoro anatrehany goliata amizay anao dia tonga dia tenanao androany mitapaka alohan'la fa tsisy goliata manambambany taranak'israely zany so tena kaikinao hoe mijorora angaty mijorora anaty ianao zany tokony tsy atahotra ntsony hoe mitratanana izy paster ka tsy sitrany eo dia ahoana za tsy mbola nahazozotra tena kaikinao hoe le tokony ioso tao anatinao le source iconnecté avanao am'le puissance ny lanitra ao anatinao fa ray masina inona natahoranao tsy asanao na io ianao ohatra mipiasany EDF fotsiny branché courant dia zay atao fotsiny branché courant anao dia zay aza mieritreritra ny olona le miasa ao am'le centrale électrique izy no mikôkô be ao ka iny efa vitan'i jesosy tena kaikinao iny efa vita mipanaparitaka an'le fanasitranana sisa no ilaina ka izy ny teo mpanasitana amen tongava aminao mba miesavy zay fa miesavy aza mataotahotra tso so dia tsy sitrany zay za mety ao ahoana ianao mitovy amin'le olona andao ivavaka andao hiaraka amin'i jesosy nefa ny anao rehefa tonga amizay ny aretina dia mikisakisana aloha indrindra hipetraka eo kaiky koa mitsangazangana teo tonga vao miditra ny trano anao vao miditra n'le chambre le marary anao tonga dia tonga ato ny fanasitranana misy autorité mahery eto tonga eto tsy orgueil anaran'izany fa tonga dia fampitsatsanana mihitsy jereo le olona lovanginao ne ka olona oppressé ianao zany tsy maintsy mahery no le olona io azosika le fanahy eo izy miopressé an'le olona fa ianao miopressé an'le fanahy amen satria nomenanao ny fahefana mandroaka ny satana amen mandroaka ny satana ho any nomenanao le fahefana ary manasitrana anaretina nomenanao le fahefana dikan'izay mahery no anatinao fa tsy osy alléluia avéré j'ai la vie de Dieu en moi j'ai sa nature j'ai sa capacité dispensateur à la nature de Dieu non dispensateur à la puissance de Dieu non mba hitra eto ane ro vao mandeha zany lehilahy anankiray na vehivavy anankiray andeha metra tanana ny marazy nataondrolo nataontina nakozay kozina neveu nièce tonga dia atao daholo na collègue dia tadidio fa ny lanitra ray manontolo mihitsy ny tonga dia miconnecté le puissance ao ny lamosinao dia ozy izy tia le olona ty andeha anafaka tsy hofaly ve andriamanitra hoe ino misy zanaka andeha anafaka dia ataoko afa baraka kely aloha izy zanako iny androany non izy asimokina voninahitra amin'le zanako iny ianao zany ianao le mpanafaka ianao le mpanasitrana ny tananao le izy tananao iny iny mahagaga rehefa mijery tananao dia atao vototra amizay iza mijery an'le ongle fa jery eo fa mahagaga ny tananao io ampiasiny jesosy iny tananao ty tanany ty lasa tanany jesosy rehefa mametra tanana za mandraky ty ny androany rehefa mametra tanana anareo mbola gaga foana le commence fait-il fantatro le izy fa commence
sy tia oza fomba fiasanao zany Andriamanitra. Dia misy menaka tampoka tetotana. Tsy io. Andriamanitra ao anatinao tena kaikinao ao Andriamanitra. Aza mitady hoe andeha ho arina. Ino le olona mitarika séminaire momba guérison, olona te hizara le fahasoavana aminao. Fa le fahasoavana ao anatisika ao anatin'ny école de ministère avec quelle mission mamoa le fahasoavana mba hahafahanao miasa ihany koa sy mampahory ny Satana. Satana mila mpahoriana reto a. Aza mataotahotra reta zany. Efa teneniko anareo foana iny. J'ai la crève ozy. J'ai l'avion moi. Regny tsirailaina fotsiny. Tu efa ety j'ai la vie de Dieu en moi, j'ai la vie de Dieu en moi. Alalala, vao mivoaka etsy dia vony gastrone iny fa aza mantona ny. Amen. Ao tsika. Anjaranao no mamatotra. Alleluia. Vakio ny Baiboly, fataro ny sitrapon'Andriamanitra. Eo kaikinao fataro ny sitrapon'Andriamanitra. Dia ataovy. Fantoka amin'ny discipola ndray tsika amin'ny taona te. Fantoka amin'ny discipola former disciple. Efa miformer ny disciple tsika fa mifantoka bebe kokoa. Andreo inona no tokony ataon'ny disciple? Tsy miandry fotsiny zany fa tena manao sy manefy. Alléluia, tenez manao sy manefy. Nina mety avancé nataon'ny médecine mety karazana PC. Sady io fa ambadika reny le problème dia mbola misy foana. Tsy mbola éradiqué mihitsy ny aretam-bavony. Satria mamorona karazana boisson, karazana aliment mamory kosa ka. Zany hoe taloha ny aspirine mety nanasitrana aretin'ando. Fa zao ny aspirine efa lasa tsy maintsy atao dose ambony. Raha matadidy zao nareo tamina iloko n'izany doliprane izany voalohany atao tany amin'ny 50 grammes tany. Zao pio 1000 grammes. Mba eritrereto ane zany dikan'izay tsy sitrana koa le olona. Ao hoe zany. Ny aspirine taloha hoe minana aspirine dia sitrana aretin'ando. Fa en contrepartie misy ulcère d'estomac. Dia misy ndray zany hoe aretina zany sitrana. Zay moa hoe soigneny zareo fotsiny le izy au fait. Ohatra hoe jerenareo le ty zavatra anankiray te misotra fanamasina. Ny zavatra tena ataony zareo dia nisy tomana ny farany zay lavitra indrindra mba hanehanao hoe eto ambony tany, ny androm-piainanao eto ambony tany. Dia ohatrany hoe mahavita azy izy noho izy nahatonga ny aneny eto Frantsa ny 11 70 ans eo ny inareo no tena espérance de vie noho ny hôpital anay, noho ny infirmier anay, noho ny pharmacie anay. Maro zany fa misy ny olona efa mandeha pile fanafody roapolo ndray many isa dia izy efa jerevanao olona efa maty fanambola velona. Tanao olona zombie manina be mandehandeha eo fotsiny mixite zany tsy manozona olona fa ohatran'izany izy tazominy iny fotsiny. Dokotera voateo zao taty lanjo tatako dokotera spécialiste 1 lundi, spécialiste 2 mardi. Dokotera fotsiny. Dokotera rehefa tonga 70 izy dokotera il a bien vécu. Bien vécu mais sous médicament pendant la moitié de sa vie. Na ny sasany tena toto sa vie mihitsy. Atao ino zany? Tena kaikinao atao ino zany? Atao ino zany? Raisonne Jean 5. Raisonne Jean 5. Marana fotoantsika tonga dia manao ny andraisantsika reveo. Ao amin'ny Jean 5 nareo dia hitatsika tsara. Fa toa tsara amin'ny resaka fanatrehan'Andriamanitra. Fa amin'ny fanatrehan'Andriamanitra misy zavatra miova. Manantenanao fanatrehan'ny dada zany tsy maintsy misy fiovany. Ah là là. Jean 5. Après cela, il y avait une fête des Juifs et Jésus monta à Jérusalem. Il y a là, à Jérusalem, près du marché des brebis, un réservoir à un lac selon des versions, qui est appelé en hébreu Bethesda.
ayant 5 Porsche. C'est Porsche, dans lesquels était étendue une grande multitude de gens infirmes, aveugles, boiteux, estropiés, qui attendaient le mouvement de l'eau. C'est ton petit terrain, tu fais un miracle à fond, Jesus. Un miracle à fond, carrément, je descendais à un certain moment dans le réservoir et agitais l'eau. Tu connais? Jesus, ça reste notre détail. Nianzia teto dia nen'Andriamanitra n'izay fahefana izay mamay le guérison kely fa ianao tena kaikinao za toute la puissance céleste mihitsy nomeny anao ozy izy nomeko anareo izy ny fahefana mandroaka devoly ny fahefana sery mandroaka devoly amin'ny anarako sy manasitana ny aretina rehetra manasitana ny aretina rehetra toutes les maladies. Oh, reto tena foaziny aminanao foaziny esprit anao fa tsisy maladie zany natao tafajany eo anatrehanao zany tsisy devoly zany afaka mijoro anatrehanao mamokaandroany tsisy ténèbre zany mahazo mitanjoka ny ténèbre farangana ianao rangaha ianao raha matoa mazava ianao tsangana ianao dia mazavanao kristy ny problème ianao tsy mitsangana. Amen. Amen. Alléluia. C'est ça. Obéissance. Depuis, je dis qu'il y a un députant. Verset 5. Il y avait là un certain homme qui était infirme depuis 38 ans. T'en as donc dit, c'est Yuka Valote Puto. Tsy mbola nanditany tototrerana anaty valo amin'ny telopolo taona tsy mba nanaotry baolina tsy mba nanaotra naotry zao tsy mbola nanaotry zany zany mba mitsinjatsinjaka kely mafinaritra tsy hainy zany dia ozy izy jesosy jereo amin'izay le fanatrehan'Andriamanitra tsy nidiriserin'ny olona ny ange mianjero mifantoka loatra tany amin'le mouvement le rano io fa mitopatopa io zany le ange mivanomboka mitopatopa le rano zay ny andasana ao zany efa avomaty préparé re satria zay dia izy hoe un certain moment izy dia agité l'eau zany hoe lasa misy vaky dikazay tonga dia mitsoraka zany mba azonale izy fandrombahana tsara le izy fa teto le tompony tompo halleluia mandehandeha tsisy mahito re le tie kristianina misy taona ohatran'izany le teny efa tanareo tamin'ny Genesis toko voalohany le fanan'Andriamanitra efa tehizahy fahasoavana fa tsisy volona ny fon'le olona dia ozy Andriamanitra ohatry ny tamin'ny fampianarana pasteur Ronda Faratozy fanasotranana kely olona vitsivitsy ny vita tao Nazareta fa tsy nanao miracle ngezabe satria tsy nahita finoana mahita finoana miorona androany ary-mandombaka tsara mihitsy aza miandriandry hoe ionongso fa mietsika andeha amin'izay rehetra tanana fanatrehan'Andriamanitra mbola mandeha lavitra mihitsy ny asany famoronana zavatra mbola tsy hitan'ny olona maso noho ny onction rangaha rokorofo teto a ny anjely mankitika an'le rano zany raha ohatra zany eo zany le rano ataontsika sakely eo zany le rano dia ny zavatra mitranga tian'le anjely le rano dia manomboka mitopatopa zany izy verset 4 dia miplanche aboly zay marazy dia sitana zay miala avao fa teto stoppen'Andriamanitra le onction ozy Andriamanitra matsy le ange tsy midiny eny l'andro eny androany ozy izy tonga Jesosy dia nandehandeha teny na raha ely velona be mihitsy izy dia ozy izy lorsqu'il le vit étendu teny kaikinao hitany et sachant qu'il était dans cet état depuis longtemps efa fatany izy misy tontsika rehefa mivavaka dia Jesosy izy neka efa valo telopolo taona tena fatorana tsy raha Jesosy fa fatany hainy fampahoriany Satana hitany tanao zay ny tonga Jesosy teste teto satria mbola be baratany re le bandy ozy izy Jesosy efa miteny veux-tu être guéri tonga de solution veux-tu être guéri tonga gaga le langage oui bien sûr na hoe gaga fotsy izy oui bien sûr fa ina mbola nitantarainy verset 7 l'homme infirme lui répondit si je n'ai personne pour mettre dans le réservoir quand l'eau est agitée
tandis que j'y vais, un autre descend avant moi. Tena ndraiky reo zay zao le mikitikitika santimaka. Telopolo taona nitety tsy mba misy mibata anazy. Ianao zao tovolahy io maninona zao zao mba batainao ao hoe. Setanao izy mona incrédulité anao raha ohatra ianao kristiana. Ary ny kristiana natsoina hoe incrédulité fa tsy zao tontolo zao izy efa tsy miainkipo karaha matoa. Fa tsika ny incrédule raha ohatra ny incrédule dia mbola tsy minina ianao zany. Efa ampafatana azy la vérité fa izy tsy mety minina zany hoe tsy hoe incrédule. Ary dikany incrédule mety synonyme aloha imbécile, idiot. Raha ataoko ohatra ka fiteny familier izy tsy maninona kondrana mihitsy dondrana. Mahafinaritra ve ianao zany? Hitanareo tsy te hoantsoina amin'izany nareo fa zay ny antsoina hoe incrédule. Incrédule mahafantatra raha isinao ohatra ka tianareo mahafantatra ny tokony ataony sy mahafantatra ny famarinana fa tsy mampiatra an'izy eo amin'ny fiainana. Zany no tsy hoe incrédule. Dia inona no ataony Satana? Olona tsy le bady faible io. Io vehivavy faible andao zalahy. Hitanao tonga dia miditra ny tranonao izy tonga dia mampetrana any ambonin'ny canapé fotsinao tonga misy fotaka be dia zany ny fanaony amin'ny fon'ny olona zay incrédule. Miditra izy tonga dia mivoany frigonao dia ripany dia lao le izy hivoaka mandamina indray tsika tonga amin'ny fanatrehan'Andriamanitra dia amboarina indray dia verina indray dia lamonao zalahy. Aiza ry misy an'izay? Aiza ry misy an'izay parabole zay? Tsy tadinareo rehefa mivoaka ozy izy amin'ny olona anankiray ozy izy Satana. Tadidinareo sy fa natao fanamasana nouvelle version le izy andohana 2.0 izy andoha. Iasy izy fa izy makanarina fity satria izy any an-trano tant que mbola tsy tempolofanahy masina ianao teny ianao hiverimberenany foana fa izy io le tsy samby sasehanay zany. Io tsy samby sasehanay zany. Zany ny fanao Satana. Ndao zalahy dia maka copain izy atsony telefôny ndao aty misy trano voalanina be tena izy sira fa tsy isy tompony antian'le Jesosy tongava ty tonga izy fa rô vo Jesosy ny tompony amin'izay takanao sy za io aza manatonatona an'le trano ry ina zay trano andehanan'iny avy eo dia afaka men tongava aminao zay enao formena na ohatran'izany atomboy amin'ny havanao le izy sérieux zany atomboy amin'ny havanao ary façon ny collègue fa hitanao fa hirotsaka aminao fahasoavan'i Jesosy ianao amin'izay le hitondra an'le hitanareo sary amin'ny telefônako zao dia nataoko n'ity io isaky manontany Jesosy c'est qui voilà figôdy olona manana sabatra sy fiarovana Ephésiens 6 manomboka verset 10 à 19 dia teneniko izy c'est papa hoa dia izy izy dia azavaiko amin'le izy hoe ohatran'izay tsika eo amin'ny Dieu dia izy lasa liana le zany zay ny tokony ataonao ianao warrior ianao ny ordinateur koa any ampiasana dia ataoko zavatra ohatr'izany son of God warrior of God dia gaga zala dia izy le informaticien zay tsy miara-miasa aminay zany fa informaticien freelance c'est Dieu ça io c'est Dieu dia mitotototika ny olona ianao sa tonga zava-mahagaga amen ay vo zavatra mitranga omaly zavatra tena voninahitsy Jesosy tonga avany zany le patron dia tonga izy dia nakasely zay inona indray zao natao tena angaty eto satria izy tia be anazy zay fitsofan-drano zany hoe fitiavana zany jiosy zay izy tena tia tsy maintsy mitady problème amina foana fa tsy mahita mihitsy manakitiny androa dia tonga indray izy niaraka tamin'ny seza dia izy maly ao izy izy mijerijery momba ny resaka religion tao amin'ny YouTube dia devinao izy qui j'ai vu je t'ai vu izy prêcher be za il faut qu'on parle il faut qu'on se parle trouve un moment où on va se parler amen tena gatinao tonga zava-mahagaga ananga j'ai la vie de Dieu en moi j'ai sa nature j'ai sa capacité faranantsika le izy verset 8 Jean 5 verset 8
inona tenen'i jesosy crève de blabla izy izy lève-toi prends ton lit et marche lasy jereo ne fahatsoran'i jesosy amin'izy no ny fahafantarany fa qui il est de quoi il est capable tena kaikinao hoe je suis capable par celui qui me fortifie tsy diso zany ianao fa miteny hoe je suis capable betabe miteny antsitsy non tsy fahampiny fahalalany zany oui je suis capable raha misy manontany zany est-ce que toi pasteur tu es capable de chasser ce démon de tonga de miteny hoe oui je suis capable azonareo zany nareo raha teniko taty raha teniko tonton tokony tsy misalasala mihitsy hoe mbola andeha eno amin'ny paster aloha za hoe anontany hoe est-ce que je suis capable ve pasteur depuis ce temps hoe nanarako école non tu as la capacité tu as sa nature tu as sa capacité tu as la vie divine en toi vas-y fonce tomitsanga oh que Dieu est grand tena lehibe Andriamanitra orehetra lehibe Andriamanitra nefa mitoetra ao anatinao sy mitoetra atao anaty ianao mpanafaka ianao aza mipilipily zany ho an'ny olona zay mbola timide tadidio fa satana no te confiner ao anatin'ny zavatra eo tsy esprit de Dieu zany mihitsy esprit de Dieu tonga dia mitrotrotra be zay tena hoe lioany ianao nagaty anatin'ny olona possédé zany azany fitsapitsaka zany mahery eny midevoly eo na mahery na tsy mahery legiona enina nroany jesosy tao anaty inona ny atahoranao an'izany tena hoe kaikinao tsy asako zany fa vitako zany no jesosy le papahery any jesosy ndreky zay tena forao e soro anatinay zay karazana incrédulité zay toromasom-panahy jesosy zay tsy finona isan-karazana fonanay aminao zay tokony nametranay tanana ka tsy nametranay tanana zay olona oppressé nefa tsy mba nidélivrenay ny fonanay aminao jesosy zay olona naraha nefa tsy mety nay ambavaka fa androany teneny tananao atsangamo androany ty tanako ty dia ho mpametra tanana malarina ianao dia ahita fahagagana no jesosy ataoniko raha eo amin'ny anaran'i jesosy reny tanany reny dia lasa tonga tananao niratsana 10 niratsana 10 nomenao anay tsy raray avy complet fa reny dia tokony tahakan'ilay ratsana 10 zay ny fatsihy satana teo amin'ny fijaliana ny eritreretao fatsihy alatsoa ianao jesosy midina dia napidina nyzany tanany zany nampiasa nyzany tanany zany amin'ny lalan'rehetra satria mpianatra ao dia nandeha teny anko manao izay nataona jesosy ianao nahaly ahy teneny izy ianao nahaly ahy raisa ho fitaovana eo am-penatanana amour ianao jesosy les astres que tu as créés, les océans, les mers, tout me révèle ta majesté. Alors mon âme veut s'écrier de tout mon cœur, je veux chanter où tu es infiniment grand, éternel puissant, roi majestueux, où tu es infiniment grand, éternel puissant.
veux s'écrier de tout mon cœur, je veux chanter. Alors mon âme veut s'écrier de tout mon cœur, je veux chanter. Oh Dieu, tu es infiniment éternel, puissant, majestueux. Oh Dieu, tu es infiniment éternel, puissant, majestueux. Tu es infiniment éternel, puissant, Père Céleste, dans le nom de Jésus, étends ta main encore sur tes enfants, Seigneur, que des miracles, des signes et des prodiges se fassent dans le monde par ta présence à travers eux, Seigneur. Utilise leurs mains, leur bouche, leur cœur. Utilise-les puissamment, Seigneur, comme tu les avais promis. Père Céleste, dans le nom de Jésus, nous te rendons gloire parce que tu es et tu restes infiniment grand. Et tout ce qui est dans ce monde, l'esprit de ce monde, est faible. Ils sont faibles par rapport à l'esprit qui habite en nous. Oh, Ramakasapa, Alléluia. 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 Mandiana fa pensanao Andriamanitra, ampiasanao izy tsy monteny fa ampiasanao izy mifanatreha. Zay ao anatinao sy mipetra anatinao. Mandiana fahombanao tokoa amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Tsangatsika. Zao tadidio mifandraisana tsy fombafomba. Teny kaikanao tsy fombafomba. Ny olona mametraka izy fombafomba tsy mametraka hoe ianona mahazo manao sy ianona tsy mahazo manao. Raha ohatra ka tena nofon'i Kristy ity, raisy tia ozy izy nofoko. Izy tsy tena mofo nataoko. Fa tia nofoko izy izy. Dia ny zaraindro ile midika fa natolony lamosina Isaïe 50 verset 6. Tsy maintsy tsaroantsika izany mba hahatonga antsika ijoina ny santé divine. Ny santé divine izay rehefa nitenentsika teo lesona fanaontsika matetika izy rehefa Pentecôte nampatsiahiviny tatiana va pasteur Mirily fa ty vera ty zao kely fa mety gadytsika fa raha ataontsika ombanina sosa anankiray dia feno mandakariva. Esorinao izy dia apetraka ao dia feno, esorinao dia apetraka ao dia feno, nefa izy kely. Fa noho izy relié amin'ilay sosa foana dia madio foana ilay ranao, dia niza na roviana ka misotro an'ilay izy dia lasa misotro rano madio. Ianao le santé divine izay ao anatinao, rehefa raisinao le nofo dia hohaninao conscient tsara ianao fa Jesosy dia nidaroana sy nikapohana mba handovanao fanasitranana. Dia seneo amin'ny alalan'ny nofo Kristy fahasalama ianao androany fa tsy marary. Ary ny ampitsinao tsisy aretina intsony. Raiso ary hoany ny tenan'i Kristy dia reconnaisseo Jesosy ny amin'ny acte vita tamin'ny fanolorany tenany ho daroana sy nikapohana. Fa rehefa vavolombelona
témoignage rehefa nitsangako velona izy tsy misy diany kapoka tsona fa mijoro tsara izy fa ny feridiny pehen'ile izy a zay sisy saintsay zay hoano raisy fanasana zafisanjaka sotra jesosy miovitra vitanao nakano ny lofo nakano etiky ny mpanoa nodarona sy ny kapohany anao mba handovaky fanasitrana lovako zany ary raisiko zato isan-jato zao de zao mianarana jesosy ny aretina rehetra androany mibarazay koa azy tsivitra eo amin'ny fiainako sy ny taranako tsona mianarana jesosy mino zany alliance zany aray ka hombako zany ho asy ny taranako amin'ny anaran'i jesosy raha jesosy indray dia mioatra lavitra ny signature zay ataon'ny président de la république sy ataon'ny olona zay mpanao contrat ny teny lavitra noho ny raha ny abena izy zany bokyny ebreo toko fasivy ny teny lavitra noho ny rahanjanak'ondry sy ny rahandreo karazana colombe sy ny karazana sakrifisy ny rahan'i jesosy mamafa heloka rehetra teny hoe mamafa ny heloko rehetra ty raha ty za tamin'ny voalohany mila commémorenao zany mahatonga ny culpabilité misy esprit mivadika ny culpabilité le teninao le otr'izao sy voafafan'ny jesosy tsy voafafan'ny zany tadidiny adininy anao minoa fa ny tompo ny teny fa izy un Jean 1:59 fa izy tena mamafa ny heloka rehetra ny fibebahana ny takinanao ka sotroy tout en reconnaissant fa Dieu t'a pardonné raha iso amin'ny anaran'i jesosy raha eo amin'ny anaran'i jesosy misaotra raha satonga ho fanatrehanao zay raha eo no ny rahan'i jesosy rahanketsy moa dia mahita ny jesosy aty anatinay satria mifanaraka ny raha eo amin'ny jesosy mandrakizay karaha mandeha zay dia jesosy kely mandeha ty ambony tany misaotra raha io misaotra ny fanatrehanao androany misaotra ny kely fotary misaotra amin'ny teniziny vidéo sy mihaino radio zay mahazo fanasitranana zato isan-jato amin'ny anaran'erin' jesosy amin'ny fa fahasoavan'andriamanitra matoy zao fa ny fahasoavan'andriamanitra matoy zao anareo amen mazotoerantsika ka milatsinainy ny jeune atsika 21 jours